Manolotra ny arahaba ho anao, tafahoana soa indray isika. Mankasitraka ny amin'ny fahavitrihanao manaraka ny fandaharana. Hivavaka isika androany ho an'ny namantsika Edith Randa any ampitan-dranomasina ka maniry indrindra ny hitsonam-bavaka azy ho azy manokana sy ny ankohonany izay eto an-tanindrazana. Hivavaka isika ho azy sy ireo rehetra manana antom-bavaka toy izany. Hivavaka isika tompoko. Tompo Andriamanitra eo, Ianao no ilay Andriamanitra ivavahanay satria Ianao no efa nanolotra anao ny fiainanao mba hamonjy anay. Ary Ianao no efa nanokatra ho anay ny varavarana ahafahanay manantona Anao ihany koa. Koa sahy izay manonona ny anaranao ankehitriny. Tompo ô, iondro ny namanay Edith Rand. Any ampitan-dranomasina any izy. Lavitra ny ankohonany, nefa azonay antoka fa akaiky Anao satria mitady ny tavanao mandrakariva. Miantso Anao izay hijery azy any lavitra any. Hanampy azy eo amin'ny sehatr'asa izay ataony, ka hahatonga azy Tompo hahefa sy hatontosa izay rehetra tanterahana any amin'izany toerana izany. Ombao sy tahio ny vady aman-janany. Tsinjoviny ny vadiny izay manana andraikitra lehibe eto amin'ny firenena satria anisan'ireo mpikarakara sy miahy ny vahoakanao. Tompo Andriamanitro, tsinjovy izy mba hanana fahendrena ho mpanatanterahana izany asa izany, ka hahatonga azy tsy handray fanapahan-kevitra na hamoaka fitenenana mety handratra ny hafa. Meteza hitaha ny zanany ianao, hanome fahendrena azy ireo, ary hiaro azy ireo anatrehan'ireo fakam-panahy maro samihafa. Tompo Andriamanitro ô, azony ho iray eo aminao izany tokantrano izany, ary nirinay amin'ny fotoam-piavian'i Jesosy eny amin'ny rahon'ny lanitra, dia ny ankohonana manontolo ny hiara-hitsena anao. Tsy ho azy irery izany vavaka izany, fa ho an'ireo rehetra tafasaraka noho ny anton-draharaha maro samihafa. Tompo ô, hitsinjo an'ireny rehetra ireny Ianao, ary meteza hanampy izany tokantrano izany. Ny vavaka dia tononiko sy angatahiko, ary iriko indrindra raha mba valianao noho ny fahasoavan'ilay Jesosy Zanakao, noho ny amin'ny anarany irery ihany. Amen.